Ny fanindran-dalana tamin'ity fiaran'ity ihany koa ny fanamanantena ny Maki de Madagasikara izay niatrika lalao ara-pirahalaminina, lalao fanamanantena tamin'ireo teratany vahiny miasa sy monina eto Madagasikara. Nomotsany ny Maki de Madagasikara tamin'isa mavesatra ireo teratany vahiny tsy nivokatra teto ny zava-dehibe fa nahafahana kosa nandrefy ny dingana avitan'ny Maki de Madagasikara. Niatrika lalao fitsapana ihany koa ny Maki de Madagasikara ho maila sabotsy tolakandro teny amin'ny kianja Maki niona tamin'ireo teratany vahiny miasa sy monina eto Madagasikara izy ireo. Nomotsany ny Maki tamin'ny isa mavesatra ireto teratany vahiny reto. Tsy teny vokatra loatra teto no nandrasana tamin'ity fihaonana ity fa nijerena kosa ny fahaizan'ny Maki miaraka na eo ihany koa ny lafin'ny fiarovatena sy ny fanafiana. Tamin'ny ankapobeny raha nambaran'ny mpanazatra dia azo lazaina amin'izao herinandro vitsy mialohan'ny iazona any Uganda zao dia efa hatrany amin'ny 20 isanjato ny fanazarantenan'ny Maki na eo amin'ny lafin'ny fiarovatena zany na eo amin'ny lafin'ny fanafiana. Mpilalao 420 mirahalahy no fangaron'ireo Maki efa vokitra ikefa sy ireo tanora vao misolotra no mandrafitra ity ekipa pirenena malagasy ity izay hiatrika ny fetiny ny tompon-dakan'ny Afrika vondrona aby izay ho tanterahana any Uganda ny 5 Jolay ka hatramin'ny 12 Jolay. Lalao telo no tanterahan'ny malagasy amin'ity faninanana ity izay hikatroka amin'ny zareo Botswana ny Maki de Madagasikara ny 15 volana Jolay. Ny 9 Jolay dia hikatroka amin'ny Mauritiana indray ny Maki ary ny 12 volana Jolay dia andray any Côte d'Ivoire. Araka izany dia isa no isaina amin'ny fandraisena azo amin'ity faninanana fedina ny amboaran'ny Afrika ity ka ireo manana isa ambony indrindra no mitana ny larana voalohany ka ho tafakatra ao amin'ny vondrona